Finaritra aby Ragnandria, akory aby tsika. Tonga soa eto indray tsika amin'ity fandaharana live spécial ity. Efa hitanareo moa ny ranty izay nilazana mialoha ny lohateny izay horesahantsika. Araka ny fiangavianareo mpanaraka ny pejy ary isaorana anareo izany dia hoe tokony ezahana foana ny mba asiana fandaharana matetitetika momba ny raharaham-pirenena. Dia valin'izay no anton'izao nefa koa izy io koa tsy azo terena fotsiny ohatran'ireny fandaharana sasany misy namana sasany manao dia ohatran'ny hoe manao politique de présence fotsiny, tsy izay ny important amintsika. Ny antsika izany dia hoe rehefa misy zavatra tokony ho tenenina dia miteny. Ary ao anatin'ny rôle antsika ny fanabeazana ny olom-pirenena sy fampahafantarana. Io izany zavatra anankiray, ny mouvement politique izay taritiko, ny fanorenana ny abo dia manana an'izay fijery izay hoe tsy ampahafantarina ny raharaham-pirenena, tsy hoe ny vaovao fa ny raharaham-pirenena. Izany hoe Infantiliser-na foana zany le vahoaka malagasy hatramin'izay, tsy zao ihany an, fa hatramin'izay, dia rehefa ilaina fotsiny izy amin'ny période électorale, rehefa misy zavatra ilaivana azy zay vao solliciter-na le vahoaka, fa amin'ny andavanandrom-piainana zany dia zanak'ikala hafa atao ankilabao mihitsy, ka izay zany dia mandray izany ho fanabeazana politika ho an'ny vahoaka malagasy hahalala ny fiainam-pirenena, tsindriako tsara ny fiainam-pirenena fa tsy voatery hoe ny vaovao, misy izao namana izay milaza vaovao hoe nisy an'izao nitranga tary an, samy manana ny antony niantsoana azy fa ho anay manokana dia hamakafaka ny fiainam-pirenena izay mila ampafantarina ny citoyen satria isika citoyen no tompon'ny firenena fa tsy ny mpitondra, tsy ny acteur politique. Io mantsy somary ahitsy kely io alohan'ny hidirako amin'ilay lohahevitra, ohatran'ny hoe raha vao raharaham-pirenena zany dia tonga dia ah omeo ho an'zareo mpanao politika zany, avelao ho an'zareo mpitondra zany, tsia tompoko, raha misy tompony voalohany dia isika, ary izy ireo ara dia mila mi-rendre compte amin'ny citoyen, satria ny maha firenena ny firenena dia isika izay mandoa hetra, isika izay mampiodina ny machine administrative, isika izay mametraka ny olom-boafidy rehetra, donc zany an mila manana an'izay éducation politique izay tsika manomboka izao hoe ampahafantarina ny vahoaka ny zava-misy sy ny réalité. Zay no ela fa hiroso-tsika amin'ilay lohateny lehibe teto dia hoe ny fandravana ny assemblée nationale ve an izay samy niantsoantso an'izany un jeu de passe passe ny ao ambadika. Izany hoe na izaho izao dia anisan'ny niantso ny fandravana ny assemblée nationale noho ny antony efa voafantatrareo tsara. Fa saingy izay moa ny politicien an, dia ny politicien véreux izany hoe efa zatra miady, efa mpiady, efa galfantsy hozy ny fitenintsika dia mahay manao récupération na demande populaire ho amin'ny tombotsoan'ny izy ireo indray. Ka isika tsy faly fotsiny raha ohatra hoe izy anefa hita hoe efa miha-mizotra makany makany e, fa ny danger izay tsy hoe danger moa zany fa tiana hanokafana ny masontsika hoe iza no mieritreritra hanao récupération ambadikin'izany dissolution ny assemblée nationale zany, zay zany. Tsika tsy ao anatin'ilay foto-kevitra hoe mandrava, fe mandrava, fa ny antony andravana azy dia satria misy zavatra tsy mety. Donc raha ohatra ka le zavatra tsy mety mbola soloina zavatra tsy mety ihany dia araka ny tenin'ilay namana nanao commentaire tao amin'ny ranty tao dia hoe déshabiller l'autre pour habiller l'autre, non, tsy zay ny antsika. Fa tonga amin'ilay fitenenana hoe soa kenda hahay hitsako ary soa solafaka hahay hamindra, fa tsy hoe efa zavatra nahasolafaka dia tsy maninona mahasolafaka ny aty afara. Ka izay indrindra no mahatonga anay hoe zay ao anatin'ny rôle ny sentinelle tsy maintsy mahiratra tsara mijery ny enjeu politique misy amin'izao fotoana izao. Ka isika rehetra ireo zao samy mahalala daholo ary zavatra iaraha-mahita amin'izao fotoana izao fa efa tsy secret de polichinelle intsony aza. Teo aloha izy mbola secret de polichinelle. Inona moa le secret de polichinelle? Le secret de polichinelle dia ohatran'ny hoe samy mody fanina. Nefa samy mahalala. Zay le teo aloha. Hitanareo fa mi-évoluer san'andro san'andro ny toe-java-misy. Samy nody fanina tsika hoe aa mifankahazo ihany hono ny PRRM sy ny PAN. Nefa tsika mahalala tsara fa efa tsy mifankahazo, efa hita taratra. Fa am'izao tsy secret de polichinelle intsony le izy fa tena mivandravandra ny ozy ny teny frantsay hoe le torchon qui se brûle entre le PRRM ary ny PAN. Fa ao anatina conflit io, na conflit ouvert io, na conflit afenina, na guerre froide, rehefa miady ny mpivady, ozy ntsika malagasy zay, de ny zanaka no voaporiporitra eo fovoany eo. Raha ohariko sary zany hoe raha tsy misy, raha misy ataontsika hoe tsy fifankazahoana entre ny PRRM sy ny PAN, dia jereo tsara fa mikofokofoka le zanaka eo fovoany eo. Iza le mikofokofoka eo? A ireo KMT ohatra, komity miaro ny tolona, ny député a, ny Gen Z, ny ACDU sy ny sisa sy ny sisa. Zany hoe ireo zany le acteur tao anatin'ilay soi-disant tolona tamin'ny 25 septembre, dia samy mahatsiaro voaporiporitra ary samy mitady m'aider, m'aider, sauve qui peut, samy mamonjy ny ainy. Ka misy zao député sasatsara ny ankabeazan'ireo député reo a, solombavam-bahoaka reo, raha mijery nareo ny vaovao, dia tena miady aina mihitsy. Na de ny député any ampanohitra aza am'izao fotoana zao dia miady mihitsy ny tsy andravana ny Assemblée nationale. Satria nahoana? Misy jeu de mot nampiasaiko tany alohaloha tany hoe député sy dépité, député sy dépité, zany hoe tena vaky loha, vaky saina ny ankabeazan'izy ireo, satria izy ireo nieritreritra mise tamy colonel Michael daholo. Tadidinareo tam'ireny fotoana nanaovana destitution ny Andry Nirina Rajoelina reny, dia misy investir tamin'iny daholo zareo. Tadiditsika tsara ngamba ny tantara, fa tsy nieritreritra zareo fa indray andro any dia hisy disadisa entre ny PRRM sy ny PAN izay ny fampitatana teo amy voalohany. Zay le politika. Tsy mieritreritra an'izany hoe indray andro any ene a isy zany. Ka io moa, l'histoire se répète. Déjà le PAN tamin'ny andron'iny Andry Nirina Rajoelina dia fantatsika ny tantara, ny archive mipetraka, miaraka main dans la main. Avy eo indray a dia reny ny famango eny amy public reny. De zao ndray zany, l'histoire se répète, fa mbola am'le phase mbola somary miafina, fa na izany aza efa miseho le izy. De io a mipotra ohatra ny VFM, le vovonana maninona maninona izy iny zany rehetrarehetra zany. Ny fanontaniana mipetraka de zao: moa ve ny PRRM hanana fahasahiana hanala ny PAN ohatra, ary hoe manana fahefana zany ve izy? Tsy fantatro, fa ataontsika hoe manana fahasahiana ve izy handravana io? Ny valiny, matoa mbola mifampitaritarika eny, de tsia. Fa io moa tonga am'le fiteny frantsay hoe dans toute bonne guerre dia rehefa misy olona anankiray tianao akisaka, dia le structure misy an'ilay olona mihitsy no potehina, de miara-potika aminy izy. Donc rehefa misy zany zavatra zany, de tsy maintsy misy ny atao hoe dommage collatéral. Rehefa tonga ny fotoana zay andravana ny Assemblée nationale izay, raha enonao ny faneho-kevitry mpomba ny régime refondation izay miantsoantso ny fametram-pialany PAN, misy maromaro izy any, misy miteny hoe aa ianao mihitsy, monsieur le PAN, no mila miala fa tsy ny Assemblée nationale. Efa manomboka mifanipaka karina. Donc zany le dommage collatéral amin'ny dissolution de l'Assemblée nationale dia tsy maintsy atao kofroka miaraka amy député izy zay zany, mba tsy ho flagrant loatra. Lay ciblage zany hoe pour atteindre le PAN, on dissout l'Assemblée nationale. Misy solombavam-bahoaka sasatsasany miantsoantso mihitsy, na ny solombavam-bahoaka ny TIM zany, mialatsina raha manao anarana, na solombavam-bahoaka n'ireo hery hafa ankoatran'ny ao anivon'le vovonana, ny tsy handravana ny Assemblée nationale satria gagne-pain zalahy io, tsy manome tsiny azy a. Fa misy sasany efa fetsifetsy, efa manomana sahady ny aorinan'ilay séisme ho avy, le accord politique ny resahantsika foana, satria tsy maintsy ho avy io accord politique io, tsy ho ela io. Donc zany ny kajikajy rehetrarehetra dia tsy maintsy mandeha ny atao hoe théorie du grand remplacement, mialatsiny a indramiko l'expression n'Eric Zemmour, na de tsy fampiasa eto ary zany. Théorie du grand remplacement moa de resaka hoe hosoloana ny Frantsay amin'ny alalan'ireo reo fifindramonina, fa eto indray a aminandre indramiko l'expression grand remplacement. Ahoana ny anoloana an'io Assemblée nationale io mba ho voatazona ireo zay miprêter allégeance colonel Michael? Tsy maintsy zay lay izy. Donc zany a ny fandravana ny Assemblée nationale dia tonga am'le teny vahiny manao hoe une pierre deux coups, mba hanomezana amin'ilany, amin'ny andaniny hanomezana fahafaham-po reo tanora ny antsoantso teny amy 13 mai hatram'izao sy reo tanora namanao amy Gen Z sy ny sisa hoe ravana ny Assemblée nationale, fa tsy izy rery fa ao koa ny CENI sy ny HCC. Fa mahagaga fa tsisy resaka ny CENI, tsisy resaka ny HCC, au contraire, mais mahazo vahana ny HCC am'izao fotoana zao zay iverenantsika rehefa avy eo. Fa pourquoi se concentrer eto amin'ny Assemblée nationale? Donc hanomezana fahafaham-pony tanora, nefa en même temps koa pour écarter le PAN. En même temps ny HCC vo avy namoaka ny officialisé ny fiforonany CESC, Conseil économique, social et culturel. Mbola iverenantsika iny rehefa avy eo, inona ny idiran'iny ao anatin'ilay échiquier politique. Saiko hoe savy io bouée de sauvetage ho an'olona sasatsasany, mbola iverenantsika zay rehefa avy eo io CESC io, satria anisan'ny resantsika eto mantsy le izy. Ny manœuvre politique manomboka avy eo amin'io fitsanganany CESC io sy ny fandravana ny Assemblée nationale, manœuvre politique va asa raha tadidinareo tam'ireny le karazana fiaonambe sa concertation, tsy haiko ny filazan'izy ireny, teny amy CCI Vato, dia hoe fiaonambe ny tanora, ohatran'ny tanora zokony betsaka teny ary mpanao politika ny akabiazany, raha tsy diso fitadidy aho. Oe be deabe tsika nanao vazivazy ka mbola tanora toy ny olona tony. De ao anatin'ilay composition le CESC, Conseil économique, social et culturel, araky ny texte napetraka avy amin'ny PRRM manakany amin'ny HCC, de hoe tsy maintsy 50 % des jeunes. Iverenako texte io, vakeko rehefa avy eo. Petraka ny fanontaniana: ahoana ny amaritana ny hoe jeune? Misy ny hoe tanora zokiny, misy tanora zandriny e. De le 50 % ambiny iza? Azonareo ve le tiako atongavana zay? Resaky hoe ça arrange les partis, fa ho hitantsika eo le izy. Deuxième question: iza ny jeune resahana tondrona eto? Inona le critère de sélection atao hoe jeune? Any tanora zay foana moa zao lasa natao fitaovana le anarana hoe tanora, takiny tanora, miady ho any tanora. Mais qui sont les jeunes? Iza ny constitué an'izany? Par quel critère? OK, de rehefa zoina, tout compte fait, ny CESC, Conseil économique, social et culturel, izay micomposé 150 olona. Tsara ho fantatsika avoaka malagasy zany fa efa mitsangana zany izy io, efa nekena, dia 150 personnes no misiège ao anatin'io, heverina isiège ao anatin'io Conseil économique, social et culturel io. 150, tsy ohatrany hitanareo hoe mifanatsahana. Ary amin'ny Assemblée nationale ve zany le nombre pour un conseiller? Mais raha dinihina zany dia tohatra ny mamofopofona mitovitovy tsy tilina am'le CST tamin'ny androny 2009, le Conseil supérieur de la transition izy iny, raha tsy diso aho, le CESC, fa ny voambolana fotsiny miova, mitovitovy. Donc rehefa jerenao zany dia misy glissement, misy fikisahana tsikelikely makany am'ilay ny élément rehetrarehetra na ny singa rehetrarehetra ao anatin'ny transition de efa mipetraka ho azy am'izao tsika miteny zao, fa tsy lazaina fotsiny le izy satria sarotra be ny teny hoe efa miditra ao anatin'le consensualité. Obligé ny colonel Michael Randrianirina hiditra ao anatin'le consensus. Ce qui paye domine, zay tompony vola no mandidy, hainareo ny tiako lazaina, ny SADC et compagnie. Fa sarotra ho azy ny hiteny amintsika hoe de voatery miditra ao anatin'io tsika, fa tsy maintsy mandeha ny manœuvre politique de hoe fianonany tanora de atsangana CESC. Fa io CESC, c'est une coquille vide, tsy fantatra marina hoe iza ny ao. Ny texte fotsiny de hoe 150 % jeune, 50 % tsy fantatra, de ho fenony io zany, iza no ao? Mbola ao andrasantsika eo ny tohiny. Efa hita zany hoa fa efa ny élément rehetrarehetra ny any amy transition efa manomboka mipetraka, mba tsy lazako hoe efa ao, fa de manière très habile izy kosa aloha, tena petrapetraka tsara e. Noho zany hisy remaniement du gouvernement ato ato, tsy maintsy isy io. Fa izao mampime am'le remaniement ho avy, remaniement gouvernemental fotsiny ve no ho avy eo, sa mafy be amin'ny vavany exécutif miteny an'le hoe gouvernement de consensus ny ho avy eo? Fa ny voambolana io ne tena resaky sémantique e, hoe aloha ampiasaina ny terme hoe remaniement, efa elaela zay reo teo araky ny efa natao isaky zao volana mila miova any ny fomba hitondrana azy. Fa rehefa avy eo dinihinareo, ho hitanareo tsara fa gouvernement de consensus io, fa tsy lazaina fotsiny le izy mba tsy ampirehitra ny afo, satria na le CESC dia tsisy mitovy, tsy mitovy valaka am'le CST, fa fasady no amboarina. Ary na le composition l'équipe ara efa mampieritreritra. Ity ary le texte navoaka ny nalefa tany amin'ny HCC maneho an'io zavatra io. Ary ty texte ty, alohany amakiko azy aminareo, texte officiel izy io, dia aoko ho fantatrareo fa ahitana taratra mazava be ny guerre froide entre la présidence et l'Assemblée nationale, pour être plus exact, entre le PRRM et le PAN ao. Hovakiko aminareo lay article de loi izay mahakasika an'io zavatra io mba ho eninareo tsara le izy. Isaorako aloha ny ekipa ato amin'ny fanorenana miabo zay nanao an'ity asa ity, asa iombonana, izaho mpitondra teny fotsiny. Zao le voalaza am'le article nalefany amin'ny HCC avy amin'ny présidence, par proposition de la présidence. Article 3, sur les autorités habilitées à saisir le Conseil économique, social et culturel. À saisir le Conseil économique, social et culturel. Considérant, mialatsina satria texte de loi le izy de za mamaky fotsiny, considérant que selon l'article 105 alinéa premier de la Constitution, le Conseil économique, social et culturel, saisi par le gouvernement, donne son avis sur les projets de loi, d'ordonnance, de décret, ainsi que sur les propositions de loi qui lui sont soumises. Ho avy indray zao ny guerre d'interprétation. Que veut dire saisir le gouvernement? Ha! Ho avy indray tsika samy constitutionnaliste, ho avy nareo samy anamboamboatra eo hoe ahoana, fa alefatsika aloha le izy. Tiako tenena aminareo hoe efa any anatin'ny zay hoe le diable se cache dans les détails ozy ny vazaha. Il peut entreprendre de sa propre initiative, il peut entreprendre de sa propre initiative toute étude ou enquête se rapportant aux questions économiques, sociales et culturelles. Ces rapports sont transmis au président de la République. Considérant toutefois que la loi organique déférée prévoit en son article 3 que le Conseil peut être saisi par le gouvernement pour donner son avis sur les projets de loi, d'ordonnance ou de décret, ou par le président du Parlement et des propositions de loi qui sont soumises. Considérant qu'il appartient à la Haute Cour constitutionnelle, gardienne de la Constitution, d'en assurer le respect et d'en préciser par son interprétation le sens de la portée que l'article 105 alinéa 1er de la Constitution mentionne clairement que le gouvernement est la seule autorité habilitée à saisir le Conseil économique, social et culturel pour que ce dernier puisse donner son avis sur les projets de loi, d'ordonnance, de décret, ainsi que sur les propositions de loi, que la dite disposition n'indique nulle part que le Parlement a cette faculté de saisine. Que pourtant, la loi déférée en son article 3 donne au Parlement la possibilité de saisir le Conseil économique, social et culturel, qu'il n'appartient pas au législateur, et nous qu'il n'appartient pas au législateur de se substituer au pouvoir constituant pour étendre les autorités habilitées à saisir le Conseil, qu'une telle extension ne peut résulter que d'une révision constitutionnelle. Qu'en ce sens, les termes ou par les présidents du Parlement sont perçus comme contraires à l'article 105 de la Constitution et doivent être extirpés de l'article 3 de la loi déférée. Mila tsoahana. Ahoana dikan'izany? Ahoana ny hevitry zany? Zany hoe décision na contre, rehefa nandefa nio zavatra, nandefa ny proposition zany avy any PRRM nankany amin'ny HCC ny momba ny aminanganana an'io CSCE io a, dia izao ny avian'ny HCC ny am'le izy hoe raha tsorina de hoe tsy afaka mikitika an'izay zavatra rehetra atao ao a ny mpanina, ary mangataka ny assemblée, ny HCC ho tsoahana ao anatin'io texte de loi io a ilay voalaza teo, mba tsy afaka mikitika izany ny président n'Assemblée nationale. Iza no nampiditra an'io texte io teo anivon'ny HCC? Ny PRRM. Tsy mazava be ve zany? Zany hoe c'est dikan'izay mazava be zany lay misy combat par le ady eto zany, ady avo lenta eo amin'ny sehatry ny lalàna indray ny hitondrana azy, fa io le lazaiko tary am'le titre tary hoe élimination par ricochet, zay le izy, par ricochet. Ka ny zavatra zay lazainy ty le échange lalàna amin'ny HCC sy ny PRRM ty zany de zao hoe ny CESC zany raha arak'izay dia assemblée consultative ihany, zany hoe consultative, ary natao hi-accompagner ny gouvernement na ny parlement mba hi proposer solution ho amin'ny fitondrana. Ny momba ny lafiny rehetra, ekonomika, sosialy sy ny sisa, koltoraly, terme fomba fiteny fotsiny moa iny. De rehefa nodininy HCC zany zavatra zany, dia inona no voalaza? Décision et recommandation ny HCC. La HCC a rendu une décision nuancée validant la loi dans son ensemble, mais en exigeant des modifications et des précisions importantes. Zany hoe ny HCC de nangataka ny anovana mihitsy andininy sasatsasany, ohatra amin'ny article 3, censure partielle, ny décision, ny terme hoe "ou par les présidents du parlement" doivent être extirpés. Extirpé zany supprimé, zany hoe tsoahana ao anatin'io texte de loi io, hoe ny filohan'ny parlement de tsy manana droit hikitikitika an'io rafitra io. Ina ny dikany? Dikan'izay zany dia raha jerenao ivelany zany, dia na de lazaina hoe conseil consultative ny CESC, dia azo lazaina hoe omena pouvoir izy, ary ny Assemblée nationale tsy manana ny fahefany itsony, raha tsorona zany ny resaka rehetrarehetra. Mazava zany fa esorina amin'ny PAN ny fahafahany kitika an'io, nefany a izy mangataka ny réviser-na an'io. Ity ny question à 1 million de dollars, fomba fiteninay atao amin'ny fanorenana miabo izy ity, fantatry ny namana mpitolona rehetra ato. Izavo zany no ao amin'io CESC io rahampitso? Eto tsika mpanara-baovao samy mijery, azavarena fotsiny amy fait divers. Izavo no ao amin'io CESC? Fa miankina amy tetiny olona eo ny ahitantsika an'ilay fandehany ao anatin'io 150 membres, satria hoe tao 150 eo zany no ao anatiny, 50 % jeune. De nyteny koa ny HCC hoe mba farito hoe lay atao hoe jeune. Le jeune eto zany hoe mazava ho azy zany à partir de 18 ans, fa hatramy firy taony? Ha misy calcul sy kajikajy koa hoe iza ny olona tiany éliminer na ary iza ny olona ho tafiditra ao. De ny fanontaniana faharoa, le 50 % ambiny, iza no ao? Angambany mazava ho azy tsy maintsy hiadiny toerany ireo le dernier des mohicans amy député zay voakisaka. Ny tanora sy ny sisa sy ny sisa. Ho avy koa ny accord politique, dikan'izay ny accord politique, ny part de gâteau ny TIM, part de gâteau ny HVM, part de gâteau any tsy fanta fa iza daholo ny mouvement politique am'izao, ny TGV sy ny sisa sy ny sisa. Ny ahy zany dia apetrako any amin'iny a, fa ny ahy zany tiany mba fangatahako ho anareo zay i-siège ao anatin'ity, peu importe na CESC na CST na inona lazanareo azy, recommandation ty ny ahy, fangatahana. Samy miara-nanaiky daholo ianareo mpitolona, ny Gen Z, ny ACDU, ny KMT sy ianareo mpitolona rehetra, fa hoe io Assemblée nationale io dia budgétivore. Manaiky an'izany tsika? Miopapana ny tombotsoa eo amin'ny atao hoe indemnité, miopapana ny tombotsoa amin'ny lafiny rehetrarehetra, nivoaka ny chiffre tamin'ny fotoan'andro, samy scandalisé daholo tsika. OK, ho ravanareo ny Assemblée nationale, OK, ho solonareo anty CESC ty, pourquoi pas raha ilainy zany. Fa ny fanontaniana mipetraky, hanahoana ndray ny mode de fonctionnement n'io? Mbola olona salarié ve? Fa eto no ahitako anareo raha cohérent ianareo mpitolona amy zavatra zay nylazanareo eny akianja sy ny zavatra nylazanareo amy Facebook sy ny réalité rahampitso amy fonctionnement CESC. Zay fanorenana miady de mangataka amin'ny anaran'ireo vahoaka maro anisa ihany koa fa tsy tokony ho salarié ny olona ao anatin'io CESC io. Zay ny voalohany iteny an'izany. Ary ny avantage rehetrarehetra mila iverenina dinihina, fa manjary lasa mamindra ny maloto fotsiny amy toerana hafa atsika. Sao mantsy kajikajy fotsiny hoe mba anay indray izao fa Elisa nipetraha. Ny fandrava, ny fikendrenay nandrava ny Assemblée nationale sy ny rafitra rehetra rehetra dia tsy fanovana olona hoe aa efa voky le isany fa aleo mba an'ireto ankizy ireto indray fa fanovana rafitra, fanovana mentalité, fanovana fomba fiasa. Ka raha mbola le fomba fiasa tatsy ihany no batainareo ato, ça sert à rien. Ka ny ahy zany dia lazaiko concrètement eto hoe mitodika aminao aho, monsieur le PRRM, izay nandefa an'io io texte io nankany amin'ny HCC, ianareo amin'ny HCC, ianareo mpanao lalàna rehetra rehetra hoe reviseo mihitsy hatramin'ny resaka fandraisana vola. Ampiasao ny mode hoe par présence, jeton de présence no afahany mandray karama sy mandray fivelomana. Jeton de présence. Fa tsy hoe ry zalahy rehefa tsy eo na eo lozan zalahy manao revirevy any Nosy Be any Sainte Marie sy manao la bringue dia nefa ny volam-bahoaka mivoaka ihany. Politique d'austérité. Ny indemnité dia tokony ho zavatra mifanaraka tsara amin'ny vrai besoin fa tsy misy an'izany hoe inona ny filaza zany? Misy an'izany un carburant ny tao amin'ny Assemblée nationale zany a, izay azony raisina vola na dia tsy mandeha ary izy. Fa zany carburant zany tena carburant ary tokony carburant amin'ny fotoana izay andehanany hoe iny izy fa niala tetsy dia naketsy a Beloha Bekopaka dia naketsy a Besalampy dia naketsy ananina dia aloha arak'izay ny carburant selon ny kilométrage amin'ny tableau de bord. Raha tena vonona hanao refondation sy fanovana nareo, fa tsy hoe iny nareo mianakavy miady ny hiditra ao anatin'ny CESC dia handrava ny Assemblée nationale dia vous allez refaire la même connerie. Ary dia miala tsiny aminareo mpiara-mitolona na niara-nitolona ary tsika fa zay mbola eto foana, ka si vous continuez les conneries zay tsy hijanona hangina hiteny. Eto zany dia izao no porofo asehony aminareo hoe tsy resaka halako bika tsy tiako tarehy, tsy fitiavana ny ranona, fa le principe aoka tsika tsy hifamitaka amin'izay nifanarahana teny an-kianja. Zay le izy. Soyez cohérent. Ny discours izay nataonareo hatramin'izay tadidinay daholo. Ianareo nivandravandra, nivazavaza tamina resaka hoe budgétivore, budgétivore, on va voir quand vous allez siéger au CESC. Mais les murs ont des oreilles. Tsy maintsy ho tonga aty am-pelatananay koa, satria misy ny citoyen exemplaire izay mamoaka hoe zao anie ny fiainan-dry zalahy ao pasteur e. Donc, za tsy mandà ny hoe ny mpiasa mendrika nandray ny karamany, oui, fa mba asivo logique amizay le izy. Io réforme angatahako aminao PRRM, le refondation tsy resaka structure ihany fa ny train train de vie anareo ao amin'ny fitondrana. Io indemnité io zao resaka, miala tsiny aho na de tsisy fandraisana, resaka hoe mitady appel à témoin 50 millions d'ariary ny am'le zaza roa maty iny, ekeko fa mampalahelo le izy, kanefany a misy deux poids deux mesures, satria manana information fa olona tsy lavitra anareo ao ny fianakaviana na anisan'ny voadonana ao, izay fantatro fa maharary le izy, satria raha voadona ny affaire de maharary, fa maharary daholo koa ny olona rehetra, maharary koa ny olona rehetra, fa tsy anareo rery ny maharary. Raha tsongona ny ty tanako ty de mikikika, raha tsongona koa ny tananao de mikikika, fa nahoana rehefa ny tananao ny tsongona de mila jerena manokana, fa rehefa ny tanako ny tsongona de hoe aa efa eo aloha fa mbola ho hitantsika eo ny aminy? Izay le équité zay mihitsy no tadiavinay vahoaka, équité, c'est simple que ça. On ne cherche pas midi à 14 heures. Donc eto zahay de mitodika aminareo mpitolona zay hiditra ao anatin'ny CESC io, de ifankahita atsika. Ianareo zany no mety ho lasa CT fa akolaka, tsy haiko zay fiainanareo any sy hoe lasa hôpital. On va voir ny zavatra lazainareo sy ny zavatra ataonareo, satria zany efa neken'ny assemblée HCC io texte fiorenan'ny CESC io, efa promulgué le izy. Ok, promulgué le izy, fa nous on va voir, ka raha hitanay koa fa vous refaites la même bêtise que l'Assemblée nationale, de zay mbola hiteny hoe ravao io, ary zaho RGL mihitsy ny voalohany hiteny an'izany. Zay le izy. Zay ngamba ny zavatra. Tsy aritra kely zay resahana eto. Ny zavatra ny tanjona androany hariva zany dia fampahafantarana antsika hoe makaiza tsika ity a, inona ny zavatra mizotra any ambadibadika any a, ahoana marina ny tena zava-misy, ary zay le hoe fitiavana te hanana ny tsara. Raha ohatra moa ka tena izay tokoa no ataonareo anivon'ny CESC io rapitso, arahaba soa, arahaba tsara, izay ny voalohany hidoka sy hidera anareo. Fa tandremo fa sao de lasa pasipasy fotsiny le izy ka dia juste pour écarter une personne eto. C'est pas une question d'individu, c'est une question d'une nation. Zay tsy manana fahavalo an'izaniza mihitsy, fa izay a matoa zay mangataka ny écartena olo anankiray de satria iny olo iny mireprésente système, de le système napetrany no mila ravana. Ka raha ohatra ka ny andravana an'le système anesorana azy, tsy mampaniny anay zany, fa tsy hoe no iranona halako bika sy tiako tare de esorina izy, tsy any izy. Zay zany le logique ny zavatra resana eto. Ka dia zay ngamba ny androany, tsy janona ela eto amin'ny eto efa, fa zay no mba vaovao tsara ho fantatrareo tsika mianakavy manoloana ny ity toedraharaha pirenena izay iarahantsika miaina sy mahita ity. Saotra atsika rehetra naharitra ny aino, mirary soa, verina eto indray rehefa misy zavatra tokony ho lazaina aorianao. Mirary soa tompoko.